Ahoana marina moa raha te hisoratra anaranao anaty lisy fifidianana? Voalohany aloha mila manana kara-panondro ianao. Raha mbola tsy manana dia mila mandeha manamboatra ny amin'ny birao-mpanjakana fanamboarana kara-panondro. Avy eo ianao makany amin'ny birao-pokotany satria any manoratra ny anarana sy mombamombanao anaty lisy fifidianana. Ary manomboka amin'ny voalohan'ny volana febroary dia mandehana miverina ny fokotany ka jereo tsara so sanatria tsy ao akory na sanatria misy diso ny anarana. Dia aza diny koa mba manentana manodidina anao hoe afaka manova ny tantaram-pirenena nge ny fandraisana anjara amin'ny raharaham-pifidianana. Ny 2 Desambra ka hatramin'ny 1 Janoary ho avy izao no fe-potoana fisoratana anarana ao anatin'ny lisy fifidianana. Ety amin'ny tora-pasika Mahajanga indray no entinay miarabanao ato anatin'izao fandaharana olom-pirenena aho izao. Araka nefa nampahafantarina anao dia tetỳ Mahajanga no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fanavaozana isan-taona ny lisy fifidianana 17 2024. Ato anatin'ity fandaharana an'io ity ary no anarahanao ny andindininy izay. Arao ary. Hetsika maro no namarian'ny CENI ny fisokafan'ny fanavaozana isan-taona ny lisy fifidianana 17 2024 tao Mahajanga ny herinandro lasa teo. Isan'izany ny fanentanana ifotony natao tamina fokotany tao an-tampon-tanànan'ny Mahajanga sy ny manodidina, fokotany Mahavoky Avaratra, Ambondrina, Tanambao sy ny sisa. Voalohany fotoana miakatra no tegna ciblé tao agnatiny tao zegny. Fagnentanana izy fampianarana ny le olom-pirenena zegny izy hiditra agnatin'ny lisy fifidianana. Mba hisitrika an'ilay zony sy ny ary mba ahafahany mba maneho hevitra mba hitovizany tsirairay hoe maha olom-pirenena izy. Ny fagnapaikady nataonay zegny fitsidiana isa-tokantrano zegny fagnentanana ny tanora ao agnatina tokantrano zegny no nientanana zegny ny paikady zay nataonay zegny. Nampiavaka ny fanokafana ny fanavaozana isan-taona ny lisy fifidianana tamin'ity taona ity ihany koa ireo sehatra ifampidiniana indroa miataona nandritra ny 2 andro. Ny voalohany ny tanterahana ifotony izany hoe terenivon'ny fokotany nandraisany daholo be anjara. Ny faharoa kosa tao amin'ny tranoben'ny kolontsaina nanasana ireo mpisehatra rehetra toy ny fiarahamonim-pirenena, ireo antoko politika, ny fianakaviam-ben'ny asa fanaovan-gazety ary ireo tompony andraikitra ara-panjakana sy ny olom-pirenena tsotra izay niarahana tamin'ny CENI hatrany. Manomboka androany ary dia misokatra eny anivon'ny fokotany rehetrarehetra manerana ny Madagasikara ny fandraisana ny fisoratan'ny mpifidy ao anatin'ny lisy fifidianana, fa ihany koa ny fanesorana ny maty, ny fanesorana ny olona mifindra monina ao anatin'ny lisitra. Fenitra roa tsy maintsy ajatsika. Ny voalohany dia ny fahamarinana ny fisoratana ao anatin'ny lisitra, izany hoe ireo mombamomba ny mpifidy rehetrarehetra voasoratra ao anatin'ny lisitra dia kaliana ho marina avokoa. Ny faharoa dia ny fiezahana hampiditra ireo malagasy rehetra feno taona sy mahafeno fepetra ao anatin'ny lisy fifidianana. Miisa 4 ilay fepetra. Ny voalohany dia manana ny zoom-pirenena malagasy, ny faharoa dia feno 12 taona katroka, ny fahatelo dia manana kara-panondrom-pirenena ary ny faha-4 dia mbola tsy very zo eo anatrehan'ny fitsarana. Ny fototapitrisa farafahakeliny ireo mpifidy izany CENI isoratra anarana ao amin'ny lisy fifidianana. Ny kara-panondrom-pirenena ny taratasy tokana ilainy eny amin'ny fokotany dia afaka misoratra anarana ireo tonga taona hifidy. Araka ny hitantsika amin'ny sary manaraka izao dia efa vorolanina tanteraka tetỳ amin'ny fokotanina Antanimasady, tetỳ amin'ny faritanin'ny Mahajanga ireo olona rehetra izay nitady hisoratra anarana na ihany koa anamarina ny anarana tamin'ity voalohan'ny volana Desambra ity. Araka ny hitanay tetỳ dia ireo vehivavy ny tena maro mba hisoratra anarana na ihany koa anamarina ny anarana ao anaty lisy fifidianana. Tao ihany koa anefa ireo olona izay nijery ny anarana na ihany koa nanamarina ny anarana tao anatin'ireo fianakaviana. Nandritra ireo hetsika rehetra natao dia tsapan'ny CENI fa tena ilaina ny fanabeazana ara-pifidianana sy ny fanentanana ny olom-pirenena. Tsy ao anatin'ny resaka fisoratana anarana ao amin'ny lisy fifidianana ihany fa ao anatin'ny zotra-pifidianana iray manontolo mihitsy. Ilana fanentanana ary efa irotsahan'ny CENI miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka
ankoatra ny resaka fisoratana anarana ny fanentanana ny olom-pirenena anamarina ny mombamomba azy amin'ny lisy fifidianana ny fandatsaham-bato amin'ny andron'ny fifidianana ary ny fanaovana latsabato tompon'andraikitra toy izay ny fandarantsika tamin'ity andro an'ity entanina iatrany ianao hisoratra anarana ao anaty lisy fifidianana na ihany koa anamarina ny anaranao ao anatin'izany lisy fifidianana izany veloma tompoko afaka mifidy rehefa olom-pirenena ny hoe ampitoana fotsiny tena mila jerena na voamaly azany kara-panondronao ny nomena efa ao anaty lisy fifidianana ekena no adidy iory izy mianakavy ndana misoratanarana anao raha vavy sorotao an-tsaina hoe tsy fidy ao fa vehivavy nefa nizy hitondrantsika eo dia anao miteraka zosy adidina mifidy enao ny masy mandidy lisy fifidianana ary ianao